miaraba tompoko lasy tompoko vavy tonga soto anatin'ny fandarana mikolo hevitra amin'izao ariva izao anana endrika manokana ny fandarana araka ny efa narantsika tamin'ny fahita lavitra na tamin'ny RRM sy ny TVM izany na tamin'ny Kolo TV sy ny Kolo FM dia anio ny fandarana manokana izay iresana ny mahakasiky ny aretina Ebola ato anatin'ny ora iray sy folo minitra araka izao hitantsika izao dia nanasa vahiny ny fandarana eto akaiky ihany koa namana mpanao gazety Bertrand Ranevimanana miarabanao Bertrand Ranevimanana tonga soto miarabo ny inikatsa ary dia miaraba ihany koa ny mpijery ny fahita lavitra rehetra manerana ny Madagasikara miampy ny mpijery ny fahita lavitra eo anivon'ny Kolo TV. Manambahiny isika Bertrand Ranevimanana tsara angamba ny ampahafantaritsika hoe izavy izy ireo satria aretina Ebola moa ny resaka mazava ho azy fa avoavo zany letana zany adevitra sy fampahafantarana ny olona zany amin'ny teny ity. Tomboko avy aty ankavanana mifampahafantarana andreo vahiny ny professeur Mamy izay tompony andraikitra voalohany eo amin'ny Sampandrara miady amin'ny arety mifindra no ary amin'ny ankavanana eto akaiky eto ny docteur Lamina Arthur izy dia miasa eo anivon'ny Sampandrara ny firenena mikambana momba ny fahasalamana ary avy ary amin'ny ankavia ny nikaja ary amin'ny ilana izay manao solomaso dia ny professeur Miljon izay mpanolotsaina manokana mikasika ny fahasalamana eo anivon'ny fiadidina ny prime ministre dia zay ny ambonitsika mampafantatra ireo vahiny ireo. Araka izany atao anatin'ny fandarana mikolo hevitra efa mahazatra antsika ary ampahafantarana antsika rehetra manerana ny Madagasikara sy ivelan'ny Madagasikara manaraka fandarana amin'izao ariva izao ny lohahevitra entina dia ny mahakasika ny aretina Ebola maro samihafa ireo fanontaniana apetraky ny olo-pirenena indrindra taorian'ny volana vitsivitsy nampalaza ity aretina ity teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena fa indrindra ny tao Afrika efa manomboka mandeha ihany koa ny feo amin'izao fotoana izao ary efa resabe ny fiarahamonina malagasy eny izany aretina izany hitondrana fanazavana misy kokoa mahakasika an'izany hanazavana ny saim-bahoaka fa indrindra amalina ireo fanontaniana maro samihafa apetrakantsika olo-pirenena manerana ny Madagasikara mahakasika ity aretina ity no antony fandarana ndao ary rahantsika aloha ny hevitry ny olo-pirenena maromaro vitsivitsy nangony ny mpanao gazety teny rehetra teny mahakasika ny hoe inona no fahitan'izy ireo zany atao hoe Ebola izany. Endriky ny tanàna aloha ny kara avao manana vaisana farafaratsy jeriny lafiny rehetrarehetra izy ny Ebola zany zao aretina ohatran'ny enjana be zany raha fahalalako azy satria ohatran'ny nandeha tamin'ny vaovao aretina any avelany any zany dia mila ho jerevan'ny ministère fahasalamana. Ny Ebola moa zany dia karazana aretina mifindra zany mifindra azo amin'ny alalan'ny fahalalako anazy zany hoe chauve-souris zany no mitondra ny aretina karazana kazo maniry ihany zany izay zany ny fahalalako azy io. Ny aretina mahavaivaibe any Afrika dia io zany tokony andraisana fepetra ny parareny tonga eto amintsika Madagasikara amin'izao sahirana izao dia tato miripadripaka ny fa tena tokony andraikitra mihitsiny ny ministry ny fahasalamana ny prime ministre zany eo anatin'ny aretina be io satria ina zavatra kely fotsiny dia efa mifindra zany ny Ebola aloha hatreto dia mbola tsy niditra tao andorako mihitsy sady tsy nisofoko mihitsy hatramin'izay ny Ebola aloha zavatra ohatran'ny hoe frondy amiko fa retina rehefa hita soritra zany ahitana fanafany foana zany misy Amerikanina zao anakiroa tratra tany Sierra Leone sitra nisy tonga any États-Unis famonina le fanafodiny tsy alefa ty Afrika mamorona fahasahiranana mahantra mpitoerana zany tsika malagasy mahantra ho azy tsy haiko tsika na mampahantra tena na isika mihitsy ny safidy ny hantra tsisy bomba tsisy basy tsisy tonga-drano tsisy olo-tany fa mahantra ho azy ampitoerantsika sahirana ho azy ampitoerana krizy ho azy tsy fantatry miteny dia krizy ho azy zany raha tonga eto zany Ebola zany efa miomana ny fato daholo zany. Tena le Ebola aloha zao aretina mbola tsy tena azo tsara ho lazany olona fa virusna aretina le izy zay ihany mpainokana fa tsy dia naharaka le izy. Ny Ebola zany fahafantarako anazy virus le izy.
Ya izay ny hevitry ny olo-pirenena rehetra manontany ny mpanao gazety teny rehetrarehetra teny a ety ampiandohany fandarana aloha Bertrand Neve manana tsara ela angamba ny mampahafantatra ny mpanaraka ny fandarana manerana ny Madagasikara manerana ny nosy fa dia maro ny resaka politika izay mety mahaliana ihany koa amin'izao fotoana izao saingy nohony maha aim-pirenena ny ty resaka fahasalamana ity dia novidiana manokana ny lohahevitra mahakasika ny hoe Ebola tanaty fandarana mikolo-hevitra ary niarahana ny asa izany tamin'ny eo anivony fiadidina ny primature izay misana ihany koa moa zany ny premier ministre Claude Roger izay misana ihany koa ny ministera ny fahasalamana. Raha ity resaka Ebola ty moa zany no resahantsika dia miara mandeha izao tontolo izao tsy nety Madagasikara ihany fa izao tontolo izao mihitsy no atao hoe somary raiky tahotra zany raha nitrangana satria raha tamin'ny volana aprily izay atao hoe nanombohan'ny firongany satria efa nirongatra ihany izy io tany aloha tany fa ny volana aprily izy zay vao tena hoe nanomboka an'izao tany amin'ny eo amin'ny 900 mahery teo nisan'ny maty tsika zao volana aogostra efa maraparina ny volana aogostra tafakatra eo amin'ny 530 sy arivo zay no isan'ny maty amin'izao fotoana izao midika zany fa anisan'ny mampitsangana ny volondoha ihany mihitsy ny olona amin'ny amin'ny ankapobeny fa ny eto moa zany reto ataontsika hoe tompona andraikitra voalohany amin'ny fahasalamana eto amin'ny fireneny reto aleoaloha anontaniana azy hoe inona tokoa moa zany ilay atao hoe virus Ebola. Professeur Randry Mamy mpanongatana aloha satria izy no miandraikitra ny arety mifindra. Entoko faly miaraba ny mpanaraka ny fandarinara rehetra rehefa miaraba ihany koa nareo rola sy reto namana tonga manatrika ity ady hevitra sy famelabelarana ity. Ny Ebola dia arety mifindra anankiray avy amina virus zany hoe tsona hoe infection virale. Ny anaran'ilay virus moa voalaza teo fa Ebola. Dia ny virus misy karazany be dia be fa tsy dirako anatin'ny ataontsika hoe tsy pireny angamba ny anaran'le hoe scientifique an'le izy azo tenena ihany raha ilaina fa ny tsara fantatra dia hoe mitarika aretina mampanavy dia matetika miaraka amina zany hoe hémorragie tsona hoe fièvre virale hémorragique zany ny Ebola. Dia raha voalaza teo hoe mety avy aiza le izy azo tenena fomba fohifohy aloha hoe marina tokoa hoe avy any amin'ny raha manavy le aretina ny tena misy ny réservoirany. Aveo mipita tamina rajako dia avy amin'ilay rajako izy mipita tamin'ny olona dia rehefa avoa ny olona mety mifamindra ny olona samy olona ary azo lazaina fa anisan'ny aretina mora mifindra zany ny virus ny Ebola kanefa azo atao tsara ihany koa ny misoroka ny fifindrany. Fanontaniana avy amin'ny olona izay no andrasan'ny olona aloha zany raha no hoan'ny olon-tsotra misy eto Madagasikara ve ny virus Ebola amin'izao fotoana izao? Izay moa zany angamba ny anisan'ny fanontaniana niverina matetika efa aloha nidirantsika amin'ny vala izay fanontaniana izay dia manantitra ny fisaorana ny tompona andraikitra atao amin'ny Cool TV sy ny TVM izay nanomana ho antsika any atokantrano any izao fandarana izao. Ny RNM koa ny fasana ty fandarana ty. Ia, isaorana ny namana Bertrand nanampy an'izay nanome an'izay fanampina fanazavana izay. Ny azo lazaina androany dia tsy manana profitsika androany milaza fa misy an'izay virus ny Ebola izay eto Madagasikara. Efa nisy ny fitiliana vao natao tamin'ny 3 andro lasa tany amin'ny Institut Pasteur tamina teratany malagasy izay nody avy naniteraka tany Liberia fa tsy nahitana an'izay virus izay. Ka raha amin'izao itsika miresaka androany izao dia afaka mitopiteny fatratra itsika fa tsy mbola misy eto Madagasikara akory ity aretina teraky ny virus Ebola ity. Zany hoe afaka lamitsaina ihany ve zany ny malagasy amin'izao fotoana izao marina moa zany raha ohatra jerena amin'ny lafin'ny geografia dia lavitra antsika zany Afrika andrefana izany nefa na izany aza eo ny atao hoe fivoarana ny teknôlôjia ny fifaneraserana isan-karazany manaona no mety ho fifindrany ity aretina ity. Ny docteur Ramna Arthur. Entoko manantitra fiarabana ny roa rehetra izay manaraka nyity fandarana ity sy tsika eto amin'ny latabatra boribory moa zany amin'ny fanakalozan-kevitra mahakasika an'ity aretina ity marina dia marina tokoa fa aretina tena atao hoe mahakasika an'izao tontolo izao ity aretina valana aretina Ebola ndray mitoraka ity zany ka tamin'ity volana aogostra ity ny talier général ny OMS Dr Chan dia nanambara ampahibemaso fa le atao hoe
urgence de santé publique de portée internationale le valanaretina Ebola zay mitranga any Afrika andrefana amin'izao fotoana. Manina moa no nilazana an'izay fanambarana zay dia satria tena nirongatra dia mirongatra mihitsy ity valanaretina anankiray niseho ty tamin'ireo atao hoe nisy 5 tanoany ny valanaretina Ebola niseho taty Afrika nandritra ny 3 taona teo. Tao anatin'izay 3 taona zay rehefa natao ny antotanisa teo amin'ny 2 mahery teo ny isan'olona vo dia ny ohatrohatran'izay koa arivo teo ny isan'olona maty. Fa tao anatin'izay volana vitsivitsy ny andohany ty valanaretina ty tany Guinea dia mitovy na mihoatran'izay aza ny isan'olona vo sy maty. Dia na tonga ny hoe eo anatrehan'le fifaneraserana amin'ny lafiny maro zany indrindra amin'ny fiaramanidina izay mitranga eran'izao tontolo zao dia ahina ny hitrangan'io aretina io naizanaiza eto ambonin'ny tany. Marina tokoa fa ny eto Madagasikara dia azo lazaina fa somary kely ny atao hoe risque atongavany ety kanefa tsy foana le risque, tsisy risque zéro zany. Dia mila mitandrina, mila miomana, mila mijery zay fomba rehetrarehetra ahafahana atao hoe misoroka ny fidiran'le aretina valanaretina ty eto amin'ny firenena zany ny ina moa zany tompon'andraikitra malagasy sy ny vahoaka malagasy ary koa indrindrandrindra manao zay tsy partahany raha sanatria tafiditra aza le aretina. Ono fa amin'ny alalan'ny inona moa zany no ifindrana izy io asa ahoana no anazavanareo an'izay le fomba fifindrana le aretina? Ia efa raisiko angamba dia mameno ny namako ny fifindrany efa voalazan'ny professeur teo ihany. Raha nikahan'ny Madagasikara zany resantsika aloha apetraka ny mety hifindrany avy any amin'ny biby. Iny zany any Afrika iny satria reo biby mamindra an'ity aretina ty dia any Afrika no misy azy na iny le hoe ramanavy resahana iny chauve-souris na le rajako sy biby hafa izay mifindra avy amin'le ramanavy zany. Fa ny eto Madagasikara zao dia ny olona izay marary no andeha mamindra any amin'ny olo-kafa. Zay tsy marary zany dia tratran'le aretina ka ny fomba fifindrany tsy ohatran'ny grippe na ohatran'ny peste ny avokavoka izay mifindra amin'ny alalan'ny rivotra fa tsy afaka mifindra ty aretina ty raha tsy mahakasika mivantana an'le tsy ina moa zany tsy ranoka avy any amin'le marary ny olona anankiray. Misy contact direct zany ka tsy dia tena hoe olona mifanerasera aminao ohatran'io dia amindra aminao, tsy zay le izy. Fa tsy misy afa-tsy zay. Rora ve ohatra rora ny atsembohana tsy ranoka rehetrarehetra atsembohana rora ny rano indrindrandrindra sy ny zavatra tsy ranoka mivoaka avy amin'le marary rehetrarehetra zany mety amindra azy raha sanatrika mahakasika an'izay tsy ranoka zay zany ianao zany. Tsy misy le hoe firenena afaka miteny hoy izy ny docteur Lamina Arthur teo hoe afaka mialangalana amin'ity aretina ity amin'izao fotoana izao. Miresaka teo andraikitra fanjakana ihany koa ianao tonga dia avy hatrany dia fanontaniana somary mivantana angamba aminao ndray matompan'ny olo-tsaina manokana ny prime ministre isika malagasy ve raha sanatry ka ahitana tranga misehoseho na iahina ho Ebola eto afaka mihetsika manoloana an'izay mifehany io aretina. Ngamba aloha alohan'ny amaliko an'izay fanontaniana izay ny zavatra tsara iverenana dia hoe efa nisy fotoana koa tsika teto ny taintaina tamin'ny fotoana ny sehon'ny grippe aviaire teto manerana ny zao tontolo zao. Tany zany efa nisy ny fiomanana ka amin'ity trangan-javatra indray mandeha ty dia manakaikikaiky an'izay ihany koa zany ny fiomanana zay ataotsika. Raha tsy ilaza fa tsy ny androany itsika zany dia efa nanomboka ny fanofanana ireo mpiasan'ny fahasalamana atao anatin'ny miasa eny amin'ny seranam-piaramanidina indrindraindrindra sy atao anatin'ny boriboritany ny Analamanga. Voafaritra ao anatin'izany koa ireo mpiasan'ny fahasalamana any amin'ny hôpitaly miaramila zany hoe na tsy mbola tonga eto amintsika raha ny aretina dia efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fiomanana amin'izay zavatra mety hitranga i Madagasikara. Efa nisy ny fivoriana natao anatin'ny ministera raha ny rahana tamin'ireo mpiaramongonantoka izay efa namariparitana sahady ny adidy sy andraikitra sy ny zavatra rehetra izay tokony hivononana. Efa nisy ihany koa ny fivoriana izay ny rahana manokana tamin'ny Institut Pasteur de Madagascar sy ny OMS
zay a ny jerena manokana an'izay le fanofanana sy fampiofanana izay tsy natokana ho anatanyrivo rery a fa natao ihany koa ho anareo a any amin'ny faritra indrindraindrindra any amin'ny toerana misy ny serana-piaramanidina sy ny serana-tsambo dia ireo isorana manokana moa zany ireo mpiara-mombonantoka amin'ny firenena malagasy a izay a efa nivonina ny an'olo-tanana mba afahantsika miatrika izay mety sanatria vava fidiran'ny Ebola eto Madagasikara zay. Raha tamarina atsika dia efa nahita hoe nareo akanjo fiarovana izay natao anaovan'ny mpitsabo aza dia efa nentina tonga teny amin'ny teny vato satria efa nisy any koa zany nafarany reny a nazako teo hoe tamin'ny fotoana nisy ny grippe aviaire fa tsy afaka hitenitsika hoe ho vitantsika irery io ary io tsy adidin'ny ministère ny fahasalamana irery a fa adidin'ny gouvernement iray manontolo a sy ny vahoaka iray manontolo izay mety mbola irosontsika lalandalana moa zany mahakasika an'izay mandritra ny ady hevitra. Madagasikara moa dia nosy ny dadasika hitantsika ny velarany sy ny ranomasina zay manodidina azy a inona moa zany no ataontsika hoe paikady zay hoentintsika miarona io sisiny ranomasitsika io miarona hoe manaona ny fidy mety ho fahatongava ny toerana izy zany mety ho ahina fa mety hidirana io otrika aretina io satria aretina avy any velany io fa tsy eto amintsika zany raha atreto aloha zany de hoe mbola any velany izy fa tsy eto amintsika nzatra ataontsika zany de hoe mianakana ny fidirany ka misy toerana ve mety ho hitanareo hoe toerana zay tokony ho ambelana am'izay mety aya mampiaya mety hidirana eo aretina io. Inona le zavatra tena miova zany raha oharina amin'ny hatramin'izay iny amin'ireny toerana stratégique rehetra. Ny zavatra tena miova angamba moa zay angatahana ihany koa ny fandraisan-daran'ny tsirairay zany a dia ny fitiliana ireo mpandeha izay mety ahitana ny fambarana aretina dia manomboka io zany tsika ilaina ny hoe manadiady azy hoe avy aizy izy ahoana marina ny fitrangany raha tena tsy salama le olona dia ny fanampan'izay a ny fanaovana ny fitiliana ny otrika aretina ary efa vonina ho amin'izany ny Institut de Madagascar zay mpiara-miasa akaiky amin'ny gouvernement malagasy. Araka ny fanambarako teo ny toerana misy ny serana-piaramanidina resa-pirenena indrindraindrindra zany no tena imasotsika ny fanatsarana an'izay fitiliana izay. Professeur Randry ohatra ny mangingina ianao? Lazako azy efa raisina daholo zany ny fepetra rehetra amin'izao fotoana mba ahafahana hoe misoroka an'izay fidiran'ity aretin'ity eto amintsika efa fantatro le satria efa diaraka mivory tamin'ireo tompona andraikitra rehetra eto amintsika mikasika an'ity aretin'ity dia hitako hoe efa eo tsara daholo zavatra rehetra. Azo fehezana zany le izy. Anampikely angamba zany mazava ho azy midadasika araka ny voalazanao ny sisytanin'ny Madagasikara kanefa ao amin'le tetikady ny ministera zay niarahana tamin'ny mpiara-miombonantoka moa zany nanao azy dia misy efa paikady mazava zany mba hiatrehana misy laharam-pameana zany tsy maintsy apetraka satria tsy hoe hoaraka daholo ny hijeriny hoe maninona ny rehetrarehetra fa zany hoe raha ohatra ka hitsika le fanontaniako dia efa misy toerana ve mety zay misy zany torana efa sivanina fa eo ny tena isy ambony indrindra ny risque mety ho tafidirana zany dia ireo le serana-piaramanidina araka ny resaka teo misy anankidimy izy ireo izay mety hidirany mpandeha avy any velany zany ivato voalohany indrindra zay tena betsaka mpandeha indrindra iny zany no ataoko hoe priorité voalohany dia manaraka an'io nosy be dia Majunga sy Toamasina zay zany ary Taolagnaro zay zany nefa ny faharitan'ny ministère ny anaovana fanaraha-maso manokana bebe kokoa tsy vitan'izay le hoe fanaraha-maso eo amin'ny serana-piaramanidina zany eo amin'ny sistany fa tonga dia novononina koa ny hôpitaly andray an'izay mety atao hoe marary ahiny dia ireo hôpitaly eo amin'ireo le torana amin'ny tanàna misy an'ireo serana-piaramanidina raisam-pirenena ireo zany eto Antananarivo zany efa misy hôpitaly efa natokana vonona andray an'ireo le marary ahina ary andray an-tanana an'izay marary zay zany ohatr'izay koa ny any Toamasina Majanga sy Nosy be ary Taolagnaro efa misy hôpitaly efa
efa nitreretina zany fa andray an'izay ary homanina andray an'izay marary zay zany ia ny zavatra mitranga mantsy rehefa ny olom-pirenena tsotra zany no tafaresaka aminay mpanao gazety dia matetika ilay fantanina izay miverimberina dia hoe azo fezina ve izy io raha sanatria ka tonga eto dia somaro avantako ihany zany izy efa nresantsika teo daholo fisehoany sy ny sisa fa hoe azo fezina ve izy io angamba meko professeur Randrima fanazavana an'izay raha sanatria ka ne misy avisanany ratsy avinysoa isika malagasy alohan'ny maliko gazety ohatra ny teverina kely amin'le hoe fomba fifindrany teo marina tokoa fa fomba fifindrany amin'ny ankapobeny zany dia tena mila hoe mivantana fa le virus ty tsara fatarina fa mety velandro maromaro ivela amin'ny vatan'ny olona dikan'izay ny fitaovana avy nampiasaina tamin'le olona narary na ny ataontsika hoe akanjony zavatra hoe misy maloto na ohatra zany dia mety misy an'le virus ka raha ohatra mifampikasika amin'ireo dia mety mahazo ihany koa an'le aretina tiako tonena amin'izay hoe misy fitandremana manokana tsara apetraka ho an'ny olona miasa amin'ny hôpitaly indrindra ny amin'ny fiarovana rehetra indrindra ihany koa amin'ny fitantanana na ny gestion ataontsika hoe déchet mifako zany mila tandremana be mihitsy ireo zavatra ireo dia le tsika tsy tena mbola niditra tanteraka teo amin'le fisehoan'le aretina resantsika fotsiny hoe inona le famaritana fa tsy nidirana raha lasa raha hoe idirana ny fisehoana zany dia matetika ohatran'ny fisehoana infection virale rehetra ihany misy fanaviana dia misy fanantanana indrindra nofo marary andoha mety marary tenda vizaka be le olona dia mety marary kibo mandoha mivalana dia andro vitsivitsy ateo aoriana mety mipoitra amin'izay le hémorragie na hémorragie interne na hémorragie externe zany hoe mety pipira mety mivalandra mety mandera mivava isan-karazany zany ny fisehoan'le izy dia rehefa tena mivoatra moa le aretina misy mitazona hoe défaillance multiviscérale mety misy insuffisance rénale mety misy insuffisance hépatique alalantsiny amin'le terme technique andro vitsivitsy dia mety tonga zay rehetra zay dia fantanina hoe azo fehezina ve le izy araka ny voalazan'le namako reto hoe tsy efa voalohany nisy épidémie-na Ebola ary hoe valinaretina Ebola teto amin'izao tontolo zao efa nisy ny valinaretina voalohany dia tamin'ny 1976 tany Zaire na Congo tamin'izany fotoana dia vofe misy mipoitra indray izy tamin'ny toerakafa zao moa izy zany vao tena nisy an'ity hoe firenena maromaro ty tamin'izany tena matetika firenena ray ny tena vo ty firenena anakefatra fa matoa nisy le izy dia nijanona dikan'izany hoe azo fehezina le izy famehezina le izy no nafahan'le épidémie nijanona dia za ka miteny hoe azotsika fehezina io any amin'ny toerana misy azy fa raha tsy tonga eto amintsika koa le izy azo malagasy fehezina tsara docteur Lamina Arthur anampy amin'le hoe fomba fifehezana an'le valanaretina ny tenenina zany hoe mba tsy paritaka ho valanaretina izy raha sanatria ozy ianao teo hoe ho tafiditra misy paika anankiroa goavana be mihitsy izay miainga avy amin'le fomba fifindran'le aretina ny voalaza teo zany no tsy maintsy apetraka ary napetraka ao anatin'le tetikadiny ministerany eto Madagasikara ohatrany any amin'ny firenenkafa rehetrarehetra ahafahana mifehy an'le valanaretina voalohany dia ny fitsirihana faran'izay aingana an'izay aretina zay zany raha sanatria mitranga zany hoe le premier cas dia efa tokony ho hita zay le fitandremana rehetrarehetra any amin'ny sistany zany zay tafiditra eo zany tokony tonga dia hita izy raha vao manao le manifestation n'le aretina izy satria ny olona marary ihany mamindra an'le izy fa ny olana amin'ity aretina ty ny incubation terme technique zay fahazavaina kely le fotoana idiran'le tsimoka-aretina ho vatan'le olona nelanelana fotoana zany ka hatramin'le isehoany le trangan'aretina le aretina zany dia misy 2 andro ny farany aingana ka hatramin'ny 2 andro zany hoe mety tafiditra eo le olona tsy marary fa 2 andro ateoriana izy vao mitranga le aretina ary amindran'le aretina izy rehefa manomboka zay dia eo zany ny fitsirihana n'le aretina naizanaiza hitrangana io tsy amin'ny sistany any raha sanatriany zany any voemary na any fianaran-tsoa le izy mitranga vonona zany mpiasa amin'ny fahasalamana rehetra miaraka amin'ny vahoaka amantatra le fisehoana fitrangana aretina voalohany ary zay zany ny hitarihana an'le fepetra rehetrarehetra manodidina io le marary voalohany io zany
mba amehezana azy ohatrizay daholo ny any firenena rehetra ny any États-Unis ny any Allemagne sy ny sisa misy ka manao ohatran'izay daholo fa tonga dia hita eo le marary dia tonga dia vaovaofe eo le valanaretina zay voalohany. Faharoa paikady faran'izay goavana miankina be aty amin'ny hôpitaly ny aty amin'ny tompom-pahasalamana zay dia zay le hoe famehezana le atao hoe ny infection na ny le tsimokaretina tsy paritaka. Misy zavatra be dia be ao anatin'izay dia le resaka le fanaovana le ina moa zany ny fiarovana rehetrarehetra avy amin'le mpiasa amin'ny fahasalamana zany sy le marary sy le olona manodidina le marary mba tsy ipetahan'le tsy ranoka voalazantsika teo avy amin'le retina ny fanadiovana arak'izay amin'izay tokony anaovana azy ny tompom-pahasalamana zany amin'izay lafin'izay sy atao hoe ny famehezana zay zavatra hafa mety ifindran'izay aretina zay ao anatin'izay ny resaka ina moa sy ty fikarakarana ny maty sy ny fandevenana ny maty zava-dehibe zay zavatra somary goavana ihany le sehatra tsy maintsy asana reo zany eo amin'le ihany no tiako idirana zany le nresahana voalohany hoe raha isika ohatra zany hoe iny ary fa tonga ny fiaramanidina zay mitondra mpandeha indraindray mety ho 300 mety ho 400 mety ho 100 tsy fantatro arakaraka zay zaka ny fiaramanidina atao hoe tonga eo amin'ny siranam-piaramanidina zany ny fiaramanidina iray inona zany natao hoe etsika ataonareo mihoatra amin'ny teo aloha satria tamin'ny herinandro iny ny prime ministre nidina tapoka teny amin'ny siranam-piaramanidina teny nijery ny zava-nisy teny hoe inona zava-niseho teo dia tamin'iny ary nisy an'le tranga anankiray zay nampia ihany zany aiza oaiza moa zany momba an'iny amin'izao fotoa zao tena iny olivy amin'izao fotoa zao tena efa milamina tsisy ahiavy any amin'izy iny aiza oaiza ny fanaraha-maso azy ie teny lefa nambarako terim-piandana hoe nisy an'iny zany zay nampia ia dia efa natao daholo ny fitiliana rehetrarehetra indrindraindrindra ny analyse teny amin'ny institut de Madagascar zay ananantsika pirofo androandro fa tsy nitondra an'le tsimokaretina milamina tsara zany milamina tanteraka ny amin'iny enikanja ny rindran-damina zay tokony apetraka eny amin'ny ny siranam-piaramanidina zany dia efa anisany nivoriana koa zany tamin'ny roa sa 3 andro lasa moa zany zay niarahana tamin'ireo zany hoe efa niova zany ny fomba fiasa raha vao tonga le fiaramanidina dia efa ny docteur no mandeha mialoha zay ny mpisehatra ao amin'ny lafin'ny fahasalamana aloha no mandray voalohany no an'ireo mpandeha ireo zany hoe mpandeha rehetra ve nitiliana amin'izay fotoana zay ny mpandeha rehetra no jerena amin'izay ary eny amin'ny siranam-piaramanidina zany efa misy an'iny le taratasy kely natao fianoana iny dia ao anatiny zany efa tokony hoe miezaka ho mailo ihany tsika zany mijery hoe iza amin'ireo le mpandeha antsika ireo no mety misy fambarana akoatran'izay koa alohan'ny hidinany ety amin'ny siranam-piaramanidina na mbola any anaty roplan ary zany zareo dia anisany hoe anontanianany koa ny mpanamory sy ny ekipa miaraka amin'ny mpanamory hoe nisy trangan-javatra mampiaia ve nandritra ny dia teny amin'ny nandritra ny siby karaha manday izy anatin'le izy mety matahotra izy satria efa fatapatany zavatra mety hitranga dia ahoana no fipetra ny fitaovana dia ampilatanantsika amin'izao fotoana zao afahana mitily an'ireo olona reo ny zavatra azo antoko zany androany dia efa manana antsika an'le fitaovana afahana mitily ny tsy mikasika an'le olona ianao fa ety alavidavitra ety zany inona moa zany izy iny professeur thermomètre laser iny zany afahana mijery ny marim-panany ka rehetanao tena hoe manao fanaviana le olona dia tsy afaka mandainga izy amin'iny zany dia manomboka eo zany dia misy fanadihadiana misy kokoa atao aminy somary misarika ansaiko le hoe roatra am'raiky am'roapolo andro le elanelam-potoana mety azahoana azy mifindra ve le izy ao anatiny zay lo ny anankiray hoe mety mifindra ve ary raha mifindra le izy sika malagasy malaza amin'ity manao dokotera teny ity marararendo kely dia aspirine na paracetamol sy ny sisa mety hotranga amseho ihany koa zany tsy fantatra ahoana ny tokony atao na ilay fihetsiky ny olo-pirenena zany am'izao fotoana ameno professeur Mamrandrivo satria resaka fitsaboana zany resaka zay tsy mifindra aloha izy mandritra an'le fotoana manelanelana ny idiran'le tsimokaretina mandra-pisehon'le aretina le tranganaretina manomboka amin'ny tranga le fisehony zany le tranganaretina le signe clinique le hafanahana sy ny sisiny amin'iny izy vao manomboka mamindra zay aloha zany anankiray dia ny faharoa araka ny teninao ny zava-dehibe zany amin'izay fotoana zay dia ny fampahafantarana ny olona mba ho mailo raha vao
misy an'izay tranganaretina atao hoe mampiay azy tokony fantatry ny olona rehetrarehetra zany a tranganaretina nyty ebola ty a indrindraindrindra ro olona izay nanana atao hoe dia avy any amin'ny ro tany izay nisy an'le aretina ray a na ny fampikasokasoka sanatria tamina olona zay fantatra fa voan'ity aretina ty na ena voan'ity aretina ty le fatongavana voalohany amin'iny fotoana le voalohany mamparary iny any amin'ny tompo-pitsabona any amin'ny tompo-pahasalamana zany a anisan'ny zava-dehibe fantatsika fa ny tena magravy an'ity aretina ty ny tsy de tena hoe le isan'ny marary raha oharina amin'ny tahazo moka sy ny sisa vitsy fa le tahampahafatesana terana atao hoe ny ray amin'ny marary anankiroa maty doly ary mety hiakatra hatrany amin'ny 700 marary no maty tratran'le izy raha ohatra ka tsy malaky le fitsaboana ary tsy tsara tsabo zany le marary de zava-dehibe tetika fahatelo ao anatin'le plan de riposte ny ministère dia zay le hoe fitsaboana zay any amin'ny hôpitaly entanina le marary anatona aingana tompo-pahasalamana raha vao misy mampiayaya ary efa vonona ny any amin'ny hôpitaly anome zay fitsaboana rehetrarehetra ilaina zany misy hoe tonga any amin'ny aéroport dia mitsidika ny havana any ambanivohitra any dia any marary dia mihinana paracetamol zay na tena tiako resana satria ny olona nitsika malagasy zavatra tsotra izy eo ambany maso aloha professeur Randriman le izy amin'ny valinaretina ohatr' zao dia misy ny antsoina hoe sensibilisation le aretina avy any ivelany matetika dia amindritrin'ireny fotoana ireny ao anatin'ny mpiara-maritina dia efa misy sensibilisation zavatra vakiny fampahafantarana an'le olona le tranganaretina ary fanentanana azy andeha anatina toera pitsaboana faran'izay aingana raha toa izy ka marary dia io tombontsoan'le olona io tombontsoany sy tombontsoan'ny fianakaviany satria raha ohatra izy ka marary ka tsy manantona toera-pitsaboana dia mazava azy tsy maintsy ho faty izy ary koa amindra amin'le fianakaviany dia mampalahelo zany ary manaro zao fotoana zao zany teny hoe raha misy tokoa zany dia aza manao mpamosavy malemy fa aloha tsika karakara tena dia manatona toera-pitsaboana faran'izay aingana anisan'le onteneniko amin'ny fomba hafa ngamba le izy efa voalazany docteur lamina teo le izy le hoe inona fomba ahafahana mifehy azy dia le isolement any hoe tena tokana mihitsy zany reo olo reo dia tsisy mpamangy tsy faneratsera afa-tsy ny olona mpitsaboa le aretina mba tsy azahoan'le fianakaviana azo an'le aretina raha tsy mahatandrina le ataontsika hoe fifampikasoana amin'le olona tsika moa efa voalaza teo hoe misy toerana efa voatokana amin'izay sady isolevana an'le olona tsona hoe quarantaine sy hitsaboana an'le olona dia olona matianina ny amin'ny fitsaboana no hikarakara andreo marary reo ny fitsaboana tokoa misy any hoe le fanafody tena mitsabo anazy aloha tsisy fanefany misy fanafody sy fitsaboana azo atao mba hampiena le tahampahafatesana atsona hoe traitement symptomatique dia raha mitranga ohatra ny fanaviana dia mena paracetamol lalako volazanao tao izy zavatra tsara tenina angambany hoe tsy mety ny fampiasana za ohatrany hoe anti-inflammatoire non stéroïdienne aspirine zay mety mampitombo le risque hampanderahan'le olona raha ohatra izy ka maratra any hoe manderaha dia tsy maintsy asiana raha izy raha ohatra le olona ataontsika hoe mifanentona dia mena fanafody tsy mampifanentona mety asiana sérum izy raha ohatra hoe mivalana be raha déshydraté raha mandoa be dia zavatra fanaovana azy rehetra zay araka ny tokony ho izy dia tokony ahafahana mampiaina ny tany fahafatesana fa anatin'izay moa dia mila fitandremana be mihitsy zany ho an'le mpikarakara hoe ho an'ny mpitsabo misy ny fitaovana iarovana tsona hoe équipement de protection individuelle rehefa ampiasana araka ny tokony ho izy ireo tsisy atahorana mihitsy azahoana an'le aretina dia efa hitretiny azy atao zao dia hoe zay marary zay dokotera tokony andrayan'io zavatra io any hoe hiasa atao amin'le toerana misy an'le isolement dia sy mitsabo-panampy dia mena formation manokana mikasika an'izay mba ampilamitsaina azy mba ahafahany manao an'le izy zany teny hoe tsisy atahorana mihitsy efa voaprouve eran-tany fa rehefa ampiarina tsara reo fomba fiarovandreo dia tsisy atahorana ho an'le mpikarakara dia conférence kely afa tika insistana kely amin'ny gestion les déchets les cadavres zany mila tandremana dia nisan'ny fisorana koa tena tonga le izy tsika moa mbola tsy amin'izany
hoe tsika gazy satra mikarakara faty io angamba le faty rehefa hokarakaina dia neo amin'ny le piasan'ny hôpitaly ihany a dia tonga dia alevina faran'izay aingana fa tsy tehirizina ela be ao an-trano a dia raha azo atao angamba dia mety tsisy fiaretatory akory fa dia tonga dia atao faran'izay aingana ny fandevenana zany hoe raha misy le izy a tsy tokony atao ntsony le mitahiry faty a sy mitolona faty ao atokantrano zany hoe raha sanatrika misy zaytafiditra fahasanidrazana ihany koa ve le izy satria tsika koa fomba ntsika koa manao famadihana rehefa any aorina any mety mbola tavela ao ve io virus io nytiako resahana hoe maharitra hatramin'ny oviana zany le virus tsara fipetraka be le fanotanindra za aloha tsy afaka tsy manana amin'izao fotoana zao tsy mahafantatra hoe hatramin'ny oviana io no velona fa raha mieritreritra hoe mety tsy afy tsy ampy taona maro ihany kosa aloha e zany ny eritreritro kosa aloha hoe roatra kosa fantatra fa olona matin'ny Ebola le izy a na izany na zany aloha tsiketsikitiana indrindra tsy mamatika faran'izay aingana fa dia aloha izy ilamina tsara ao le olona dia samylamina ny rehetrarehetra amin'izay nikaza amina satria ty moa zany efa raharam-pireneny ty ry raharan'izao tontolo zao local ao zazalahy zany hoe global sady local zany hoe sady iainana eto Madagasikara no iainana ivelanyhoatsika eto Madagasikara manahoana ny ataontsika hoe no ety manana amin'izany satria marobe nyzatra ny tany sainareo teo misy vola ve hoentina miatrika an'izany satria vola dolo zany rehetra zany manahoana ny lafiny eo amin'ny hoe arakolona ny mpitsabo ve tena afaka tonga dia miatrika an'izany satria ataontsika hoe combat ady moa zany zatra tsy maintsy atrihana manana olona ve tsika tonga dia manana ny fahaizana sy noety manao am'izany marina fa eo anao professeur hoe manam-pahaizana manokana mikasika ny arety mifindra fa ianao ihany zao mifantatreto hoe tena hoe anisan'ny mahay am'izany fa misy firinareo no afaka manao an'izany eto Madagasikara torak'izay ihany koa ny fitaovana ny ataontsika hoe ny logistika zany ny trano zay andraisana le efa nanonona ihany nareo nefa ohatra ny vitsy atsadiny fa 22 million tsika 220 tapitrisa tsika eto Madagasikara ahoana ny fomba hiatrihana an'izany zavatra zany politique ny gouvernement mihitsy angamba le izy amin'ny ankapobeny ny zavatra tsara mari angamba zany dia zay hoe ny mpitsabo tsy hoe reto reto dia homanina ho lasa mpitsabo Ebola fa manana mpitsabo zany tsika ary zay no ilainan'le hoe nisy an'le fanampina fiofanana sy fiofanana izay mandeha amin'izao zany ampatonga antsika mba ho ny fihetsika sy ny zavatra rehetra zay atao dia mifanandrify tsara amin'ny zavatra zay takin'le ady amin'le aretina ateraky ny Ebola dia ireo mpitsabontsika ireo ihany no hitsabo ny mararitsika tsy hoe anofana mpitsabo manokana tsika hitsabo Ebola zay ngamba aloha ny lafiny anankiray fa ny lara-pahamehana dia natokana ho an'ireo hôpitaly zay efa voafaritra fa hitsabo izay mety ho marary ny Ebola raha sanatry mivavaka tonga eto amintsika izay valanaretina izay ny amin'ny lafiny arabola dia io dia ohatran'ny valanaretina rehetrarehetra io ohatran'ny mpangalatra matsy ny valanaretina izy tsy mampiomana anao hoe Inga Bertrand ho avy fa rehefa tonga izy dia sedraina ka ao anatin'izay ny fanjakana dia efa hanao an'izay tandrify azy fa indrindraindrindra araka ny fanambarako tery am-piandohana dia ireo mpiara-miombona antoka amintsika amin'ny lafiny teknika sy amin'ny lafiny famatsiana arabola dia efa miezaka mijery ny hoe ity ny manandrify ohatra hoe ny Institut Pasteur zao dia ny tena azo ekinana aminy dia zay le hoe fitiliana ny fisinana tsy fisin'ny virus zay zava-dehibe zay satria tsika tsy afaka teny hoe za zao androany manavy za androany mety hoe manavy fa ny fanaviana nge tsy midika hoe Ebola akory fa raha izay no miseho dia tsy maintsy atao zany le fitiliana hoe misy Ebola ve misy an'le virus ny Ebola ve fa le fanontaniako hoe ohatrinona zany mitonom-bola hoentina miatrika an'le izy misy ve ampelatanatsika sa andrasana ny am'ireo le mpiara-miombonatoko reo raha misy le izy ohatrinona le vola dia ahoana ny fomba ampiasana azy malaka za manokana aloha tsy tadidiko tsy ananako le atotanisa sy le mamaritra ny hoe ohatrinona moa zany ny ilayntsika hiatrehana ny zavatra zao fa zavatra roa tsy mitovy le izy fa iverenako ihany raha nataditsika tany amin'ny taona 14 angamba na 14 nisy fotoantsika teto nanana epidemie peste dia tamin'iny tonga dia vola matapitrisany no navoaka hiatrehana an'le
le épidémie na peste kan tiako lazaina hoe marina fe ny Ebola avy any ivelany ty mampitaintaina antsika androany ty a hoe sandramako te virus Madagasikara fa angamba kosa zany hoe itsika dia miezaka mivonona sy miatrika an'izay mety ho valanaretina na inona valanaretina fandromana antsika miresaka ny Ebola. Docteur Lamina Arthur, ny OMS aiza ho aiza tsika amin'izay amin'ny lafiny arabola ny arabola zany hoe le mety manana an'izay asa rehetra atao zay ny OMS aloha tsy mpamatsy vola zay ngamba ny tsara mariana kely raha oharina amin'ireo le agence Nations Unies hafa ohatran'ny UNICEF sy plutôt agence technique ny OMS manampy ara-teknika dia anisany atao hoe anjara briky ny OMS sao dia ny fanampy tamin'ny ministère zany nanomana le plan de riposte io izay atao hoe any amin'ny ohatrina moa zany $200,000 eo ronjato roetsy dolara eo no everina fa ilaina ahafahana miomana sy miatrika le alerte voalohany amin'ity aretina ty zany izay vola zay misy efa azon'ny fanjakana raisina ny ampahany fa misy efa natolotra tany amin'ny ireo mpiara-miombonantoka na arabola zany tamin'ny présentena tamin'ny herinandro iny mba idiran'izay mety afaka anampy ny firenena malagasy any amin'izay lafin'izay dia na zany na tsy zany misy zavatra maika efa tonga dia azo atao tanterana sady na dia mbola tsy vonona zay mety ho vola zany ao anatin'izay le hoe fampahafantarana ny mpiasan'ny fahasalamana ny vahoaka indrindrandrindra mahakasika ty loza mitatao ty zany ary faharoan'izay ny fanofanana an'ireo le mpiasan'ny fahasalamana ivonina amin'izay mety fitrangan'le aretina zany misy zavatra vitsivitsy tsotsotra afaka efa tanterana amehezana ny fidiran'io aretina io eto zany isan'ny zavatra atao hoe manitikitika ny sain'ny mpanara-baovao ary fanontaniana nomen'ny olotsotra moa zany rehefa nifampiresahana hoe iontsika iady hevitritsika tamin'ity androany ity ny zava-nisy tamin'ny Côte d'Ivoire zao ny vaovao mandeha miparitaka eo amin'ny CRRS-pirenena dia hoe efa nisy le izy fa nafeny ny fitondram-panjakana ny vaovao ihany koa raha hoan'ny Thomasina ohatra zao ohatra amin'ny androany maraina zay maheno hoe misy sambo zany hono avy any Liberia tsy niraisiny firenena rehetra fa nefa ho avy Thomasina ny fanontaniana miaraka amin'izay hoe namafisina niaraka tamin'ny fiarovana mba tsy hidiran'io aretina io eto ve ny resaka fiarovana ny resaka sécurité amin'ny ankapobeny mihitsy angamba tonga dia ny professeur Emile John mpanolo-tsaina manokany prime ministre no anontaniako an'izay ka mahakasika an'io dia efa nandrainy andraiky nyreo mpiasan'ny fahasalamana indrindra ny avy eo amin'ny taleparitry ny fahasalamana any atsinanana izay nanantona ny tompony andraikitry ny tompony ny sambo sy ny mpanamory sy ny ekipa ny sambo anisan'ny zavatra atao zany ohatra ny fiaramanidina tonga reny koa dia hoe mpiasan'ny fahasalamana anisany miakatra aloha eny ambony sambo mijery hoe inona marina miseho eny ambony sambo satria marina fa sambo tsy natao hitatitra olona io fa sambo natao tondrena fa olona ihany mitondra le sambo zany hoe misy olona eny ambony le sambo izay tafiditra tanteraka ao anatin'izay le hoe fiomanana ho an'ny fiarovana ny fidiran'ny trangana aretina zay fa angamba ny fijeriko azy le nitambatra koa zany atsika mety hoe zany aza manao zany satria raha iverenana kely ohatra mikasika an'le nisy ratsarotsika nisy an'le resaka sahona zay netin'ny conteneur ka eo amin'ny ohatra hoe conteneur marobe ao Thomasina tonga zany sambo zany inona ny fepetra raisinareo mikasika an'izany zavatra zany satria tsy fantatra ny hoe misy biby mety misy biby velona ao anatin'le conteneur tsy fantatra mifanojo tanteraka amin'le nambarako teo zay ny ilaina le hoe miakatra eny ambony sambo tsy hoe miandry an'le olona hidiny ety amin'ny serana antsika fa miakatra mihitsy aloha eny ambony sambo dia manao ny fitiliana rehetra zay tokony atao mahakasika ny olona sisy zavatra tokony hojerena rehetra eny ambony sambo na hatrany amin'ny lakaly hoe inona ny zavatra ohatra ny tolaniaro zao misy an'le croisière lehibe reny tonga 4,5 no mpandeha anatiny mpizahatany daholo voakasika zay koa angamba fanamariana anankiray raha mijery an'izay le hoe sambo avy any Monrovia Liberia tsika na mety ho sambo hafa atao hoe kely dia kely mety hidiran'ity aretina ty amin'ny alalan'ny sambo zany iny sambo avy any Liberia zay
efa nioatra be le 120 andro vao tonga aty izy rehefa nijerena ny olona ao anatiny tsy misy marary zay aloha zany fa efa nijery tany mihitsy zany ny dokotera tsy misy marary dikan'izay tsy possible ao isy marary reo mpiantsambo reo zay aloha zany faharoa le tranga automasina zay fa ohatra hoe croisière ozy ianao tsy fantatra aloha na hoe raha avy any amin'ireo le tany anankefatra voa amin'izao fotoana dépassé ataoko hoe mihoatra lavitra le 120 andro vao tonga aty zay ary tonga dia hita zany marary ny Ebola zany tsy ohatrany hoe manavy kely hoe zany tena marary olona marary mafy zany tonga dia hita zany alohan'ny idirany eto araka le resaka teo le izy zany misy fepetra foana tsy maintsy raisin'ireo le atao hoe mpiandraikitra ara-pahasalamana amin'ireo le sisy tany resantsika reo miakatra arak'izay le hoe miakatra mijery an'le mpandelo izy dia raha hita fa tsisy marary dia tsisy olana afaka miditra faharoa tiako mba mariana kely ny OMS dia tsy mirecommandé mihitsy ina moa filazan'izay hoe tsy mamporisika mihitsy ny hoe fanakanana ny fivezivezena atao hoe international ny fivezivezen'ny olona zany amin'ity lafin'ny Ebola ty afa-tsy olona hita fa na ayaina fa voan'ny Ebola misy firenena manidy ny zany andraikitry n'le firenena manokana iny fa tsy avy amin'ny OMS mihitsy no mirecommandé zavatra oatra zany zany hoe mifandraiky amin'izay any fanontaniana tiako apetraka hoe isika eto Madagasikara ve mahafantatra meloa ny olona zay ataontsika hoe indrindra moa zany avy amin'ny faritra i Afrika andrefana iny zay mety tonga hoe ampelantanantsika ve ny lisitrenaran'ny olona zay mety ho avy ety amintsika ka mety ahafahana manao ny fitiliana sao dia sanatria angamba iny mety hoe ny ACM angamba ny tsara metrahantsika zay fanontaniana zay fa amin'le misy an'le taratasy le fenon'ny mpandeha iny any anatin'ny fiaramanidina ao anatiny koa zany raha tsy hoe raha tsy tonga amin'le tenintsika teo hoe sanatrimba fa hoe dia amita tena ve le olona ka andainga hiteny hoe zany ka tsy marary na hoe zany ka asa hoe mety hoe avy any amin'le toerana mitrangaletrangana izy dia andainga amintsika izy ilaza fa avetsy Comore na avetsy Maurice na avetsy Kenya ohatra dia iny zany tokony ahafantarana an'le hoe avy aizany ny angan'le olona ry ny hita iny rehefa le tonga satria anisan'ny fenony anisan'ny antota taratasy tsy maintsy fenony zany iny eo ampahatongavany fa za tsy te ino ako hoe le mpiasa fahasalamana nge ka mahafantatra meloa hoe iny rakoto fa miainga avy any a Washington le izy amba misy fiara-miasa zao atao ihany fa ny raha ny tena izy tokony ho fantatry n'le compagnie aérienne hoe avy aiza daholo reto olo reto dia raha tonga eto Madagasikara izy taiza ny ankapobeny zany ary azo jerevana rehefa mifampiresadresaka tamin'ny tompony andraikitra le mpitsabo teny amin'ny mikasika ny siranam-pianam-barotina dia hoe azo atao tsara zany le izy zany amin'izay zavatra zay efa misy négociation miaraka amin'ny zay le hoe mpiandraikitra ny vol reo fa izy zay le hoe fijerena mialoha le karazan'le listana passager zay zany satria sarotra be ny atao hoe anara-maso an'io zavatra io isan'andro san'andro 24 heures sur 24 zany reo mpiasa reo anara-maso an'izay le fahatongavana zay raha tsy mahita tetika tsara izy ahafahana ohatrany hoe mitrie ohatran'izay sarotra be anahirana be zany hoe mety eo amin'ny asany andavanandro ihany ve sa etiny mety isy kosa ataontsika hoe ambony apanga asa motivation manokana satria misy budget alina izy mety isy an'izay ve ohatra anisan'ny napetraka reo zay namolavolany le plan de riposte io zay le hoe atao hoe ina moa filaza motivation na tambina ezaka avy amin'ny mpiasa fahasalamana na tsy mpiasa fahasalamana mihitsy satria ty ady amin'ty aretina ty tsy anina amin'ny mpiasa fahasalamana amin'ny ministère zany fa tena sehatra rehetrarehetra mihitsy miaraka ao zany ka zay indrindra hoe eto moa zany nareo mpitsabo dolo zany no hiteto manodidina raha ny mpitsabo ihany ve izy ty sa aiza kosa mifampandraisana andraikitra ireo ataontsika hoe hery-velona hafa zay misy eto amin'ny firenena ny azovana zay kama dia zay hoe matoa zany isyny le fanambarana zay nentina atao amin'ny fivorian'ny gouvernement iny dia iny zany no sehatra iray nentin'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka mba nampahafantarana ireo départementa hafa fa asa vadidrano izy ty
tsy vita tsy fanakonana ary tena hoe tsy maintsy mifanampy ny départementa rehetra raha tsy resaka afa-tsy ny fizahantany fotsiny tsika ohatra raha sanatry mivava ladiny lelaka raha pitso misy hoe trangana retina Ebola eto Madagasikara dia angamba anisan'ny mbola hoe ampihemotra ny fitrihan'ny olona hitsidika ny Madagasikara zay dia manomboka eo dia azontsika tsaina tsara fa hoe tokony andray anjara mavitrika ao anatin'le fanamorana ny fiarovana sy ny fiambenana daholo ny département. Raha ohatra kosa ka hoe ny olom-pirenena tsotra indray no resahantsika zany tiantany ny professeur Andrimamy hoe ny mpitsabo ve amin'ireny sehatra ny ambanivohitra rehetra ireny zany amin'izao ve efa nomena n'izay fahalalana izay sa le formation mbola amin'ireny vao aparitany sa ahoana sy ahoana ny fomba fanentana io koa mantsy misy le hoe toe-tsaina hoentin'ny olona miandry n'le na miatrika n'le vanim-potoana mampalaza le aretina iny na tsao kely fotsiny ara dia tonga dia mipanika misy miteraka ohatran'izay. Le izy moa le hoe formation misy ny auto formation dia misy ny formation menokafa fa ny anay manokana zao eo amin'ny toerana iasako rehefa vao misy valana aretina vaovao dia fototra mihitsy zay rehetrarehetra miaraka mijery miaraka mandinika an'le izy dia mifampizara fahaizana mba samy hafantatra tsara n'le aretina daholo amin'ny fotoana anankiray ny olona rehetra miaro amin'ny toeram-piasana ahafahana mandray tanana ny olona araka ny tokony ho izy dia ahafahana misoroka an'le izy ihany koa resiny ao adidi le izy satria zay zany isany hoe tena mikarakara mitsaba ny olona voan'ny infection amin'ny ankapobeny dia eo am-piketrehana efa voalazany namana totianona izy hoe efa eo-piketrehana mihitsy ny fanomanana marina fa hoe samy dokotera ihany daholo tokoa aloha fa le izy misy karazana aretina ataontsika hoe spécifique misy karazana zavatra somary ilaina fitandremana kokoa dia ilaina ihany no mampafantatra an'zaraina ny antoerana mandroso azy manao an'izany hoe misy zavatra vaovao dia mahazo ny information mikasika an'iny daholo zay reto concerné dia mahazo ny mety raha ilaina dia miformena daholo mihitsy ho mpandray anjara na acteur anatiny eo dia ohatry nefa te andray fitenena ny docteur Lamina Viandamesy le konasy fanampiny angambany sady mamaly an'le fanontaniana zay ihany tany amin'ny volana avril vao nanomboka kelikely le tranga tany Guinée le fongatra le valana retina dia efa nanaparitaka eran'ny district roambifolo amby zato eto Madagasikara ny sampandrarahan'ny ministère misahana ny fanaraha-masony aretina service de surveillance épidémiologique zany nanaparitaka ny hoe mila ampiakarina ny fahamailona ny vigilance mahakasika ny Ebola efa misy mantsy atao hoe sehatra ifanaovan'ny retom-pahasalamana rehetrarehetra Madagasikara amin'ny aty amin'ny atao hoe foy be ny ministère ny fandefasana tatitra isan-kerinandro zay hoe surveillance hebdomadaire na aretina zay mety ahina ho trangana aretina ao anatin'izay ny fièvre hémorragique virale zay misy an'ity Ebola ty fa rehefa nitranga le zaro dia efa nanaparitaka an'izay atao hoe fampitandremana zay zany ny sampandraraha io niaraka tamina les définitions de cas mahakasika ny hoe inona ny atao Ebola dia mbola namafisina zay ombieny efa nisy indrona intelo angamba nanamafisana an'izay ary zao izy vao mia mafisina be zany izy zao mbola tsy nisy zany le tena hoe fampiofanana tena fampiofanana fa ny fampahafantarana efa nandeha mbetsaka ny tiako mariana manaraka dia mahakasika an'izay indrindrany le ozytsika teo ny zava-dehibe indrindra amin'izy ity dia le fanaraha-maso any amin'ny sistany sy any anatin'ny district rehetrarehetra any amin'ny secteur sanitaire tsirairay zany dia zay fanaraha-maso zay mazava ho azy fa tsy maintsy atao hoe ampisy ny ataontsika hoe alerte misy olona zany any ahehina ho Ebola zay le hoe cas suspect définition na cas suspect zany dia matetika zany fahavoazantsika tsika mpanao gazety dridradridra zany ohatrany tia ivoya le hoe raha vao misy alerte dia misy Ebola zay tsy tokony zay le izy fa fisina alerte dia marky ny hoe mandeha tsara n'le fanaraha-maso ohatran'izay zao le hoe le olona avy any Liberia na le fisina zay tsy hoe tonga dia hoe nisy Ebola teto zay ngamba tsara mariana reo le cas suspect zay mantsy amin'le fanaraha-maso an'ity aretina ty misy définition de cas karazany telo no ampiasaina misy ny atao hoe cas suspect zany hoe ny
olona ahiahina ho voan'la aretina alaina atao hoe ambangovangony be zay mba tsy ahafahana hoe miraty kazany fa am'ireo cas suspect reo be dia be ny tsizy zay ngamba zany tsara mariana dia avy eo ndra zay hita fa manakaikikaiky kokoa an'le aretina indrindrandrindra fa nisy fampikasoana tamina olona voany Ebola zay le atao hoe cas probable dia zay voatily ka voamarina fa nisy an'le tsiboka aretina atao hoe cas confirmé reto le hoe 200 efa telo amby fitopolo sy efajato sy 200 zay ka misy am'izao fotoana zany depuis aniny avril iny am'ireo firenena efatra reo ao anatin'io cas suspect cas probable cas confirmé fa tsy Ebola dolo reo zay ngamba tsara mare fa ilaina nefa zay ahafahana manara-maso tsara an'le aretina zay ngamba tsara mare dia mety ahita zavatra ohatr'izay koa zany ny alerte kory tsy hoe ny Ebola ny eo amin'le fomba fiasa moa zany ny tiako tongavina kely satria raha zavatra hitan'ny olona aloha zany hatreto dia eo anivonareo mpitsaby ihany aloha zany tena hita zany le fihetsiketsehana amin'ny hoe fa aty amin'ny vahoaka aloha mbola sy tena hita iny zao nisy an'iny fanadiadiana zay nataon'ny télévision na Cool TV teo raha nihainao an'iny tsara tsika dia misy an'le tovolahy anankiray zay ohatrany mbola tsy tahitra mihitsy izy aloha tsy fantany akory le izy ny tiako atongavana anatin'le izy marina fa efa eo zany ny fihetsehana eo nivo ny fitondram-panjakana fa mbo efa tafapaka any amin'ny vahoaka very ny zavatra reny aiza ny fiarahana miasa amin'ny ataontsika hoe ny vondrom-bahoaka paritra zany satria any amin'ny fokotany any ny tena misy ny vahoaka efa mbany kitihana very ao sa le fiofanana dia fiofanana nareo mpitsaby toatra nareo mpitsaby any toatra nahazo fiofanana teo ahoana moa ny alalan'ny olona zany ary ny olona azadiny fa eto Madagasikara ny olona nisy tonga dia makany amin'ny dokotera azadiny fa manatina dokotera lafolafo zay ny zavatra misy ngamba ny amaly amin'ny ampahany an'izay dia afaka mamaly daholo ngamba reo namako raha resaka aretina kosa aloha ngamba ny matianina amin'ny resaka aretina aloha dia mpitsabo dokotera raha ny dokotera tsy mahay tsara an'le izy inona no ampitany amin'ny olo-kafa eo mety moramora tokoa mamaky internet sy ny karazany fa mety zavatra mampatahotra be ny eo any hoe tsy maintsy manomboka amin'ny dokotera kosa aloha ny zavatra rehetra petraka tsara ny eo amin'ny dokotera afaka paritaka amin'izay any zavatra fa satria raha le dokotera tsy mahay an'le izy tsara dia ampianatra zavatra diso ny olo-kafa zay mety hitarika ataontsika hoe fitebitebena sy panika mitsistikana dia misy adingana zany ny zavatra tsara avy dia efa voalamina efa ao anatin'le paikady eo apetraka ny fiaramiasa amin'ny sehatra rehetra anisan'izany ny hoe fampizarana an'le fahalalana amin'ny mpanao gazety raha tsy diso ohatra ny efa misy formation amin'izay amin'izao fotoana angambany ho an'le mety olona vao manomboka angambany satria tsy maintsy misy aloha formation an'ny formateur dia zay reo ndray vao miparitaka sehatra malalaka be fa tsy akory hoe responsable na communication anay zao mandeha manao formation fampiasaina iny le hoe amin'le herinandro fahasalamany resy zatsy izy zao hitako tonga dia mipakany tsy maintsy ho avy amin'izay zany tsika satria ho antsika eto Madagasikara tsy fienina fa karazana aretina vaovao ihany marina efa tenenina foana fa samy tsy mivakiloha an'izany satria tsy mbola nisy liana an'izany fa efa izahana paritaka le izy raha efa ao anatin'ny zavatra rehetretinao apetraka zany zay hoe fampafantarana rehetra zay efa maraparana ihany koa tsika fa efa akaikaiky ny fotoana anampokely fa zava-dehibe mantsy zay le hoe fampahafantarana ny sensibilisation zay zany ary anatin'le paikady faefatra ao anatin'le plan de riposte mantsy zay ao anatin'io plan de contingence ministère io misy commission anankidimy napetraka zany hoe tena hiasa mihitsy misy commission le surveillance épidémiologique ny resahana teo le fanaraha-maso misy commission atao hoe fiatrehana valanaretina riposte zany dia commission fahatelo le fitsaboana zay marary any amin'ny hôpitaly dia ny commission fahaefatra no important ny voalazantsika teo le commission communication zany hoe le fampahafantarana ny olona zany arak'izay faran'izay tratra momba nyty aretina ty sy zay tokony ho ataony zany mba hiarovany tena sy hitsabony tena aingana zany raha sendraka io commission zao vao manao atelier miaraka amin'ny UNICEF sy ny mpiara-mianatoka rehetra zany amin'izao fotoana ametrapetraka an'izay le hoe inona daholo le message ho alefany amin'le vahoaka zany eny ary omena fitenenana tsirairay avy angamba ny vahintsika Bertrand Ranevomanana fa ianao nametraka izay fantanina izay mamarana antsika azy rehefa avy eo fa te hitodika ato amin'ny professeur Miljon izay mpanolotsena manokana ny Prime Ministre manoloana nyty raharaha ty
le resaka sensibilisation na ilay fampahafantarana ny olona an'le izy afaka mahazo antoka ve zany ny vahoaka malagasy manerana ny nosy a fa sanatria ho tompotrano miono izy ireo na inona fivoarana ty resaka Ebola ty mahakasika ny manahakana hiditra na tsy hiditra eto Madagasikara ao anatin'izay asa andanimbola ataon'ny fanjakana amin'izao fotoana zay professeur. Mahazo matoky ny vahoaka malagasy fa tsy ho tompotrano io araky ny lambaranao teo. Za mamerina foana ny lesona ny entin'ny tantara. Nisy fotoantsika teto ny sedra ny choléra zay aretina tsy nisy teto Madagasikara manjato taonany fa tamin'ny fotoana anankiray dia tafiditra tampoka teto ny choléra dia niarana hita angambontsika rehetrarehetra fa dia natao izay rehetrarehetra azo natao mba nifehezana zay valana aretina zay. Amin'ny kindra nitoraka ity dia tsy ho latsaka izay ihany koa zany niezaka ivononan'ny ministèren'ny fahasalamam-bahoaka fa averiko ihany hoe tsy adidiny ministre samy rery io fa adidintsika rehetrarehetra. Ny mahery tsy mody tsy ela velona hoy ny tolo ka amin'ny fotoana mba hifampizarana sy ampahafantarantsika izay rehetrarehetra tokony ho fantatry tokony atao mahakasika ny fiarovana amin'ny valana aretina dia etanintsika rehetra mba hiombo-kevitra amin'izay. Ny tondrako azy zany dia hoe ohatran'ny olona miandro fahavalo ihany tsika amin'izao fotoana izao raha sanatria hoe enikaza sanatria ka misy zany zavatra zany loza zany hoentin' zany aretin-doza zany sanatria ka hoe tonga aty amintsika inona no ataon'ny olona zany na hoe satria amin'inona miseo le hoe panika zany le panique générale le fahatairana inona ny zavatra tokony ataon'ny olona le izy angamba hoe ny anatina panika tsy mety vao mainka manakorotana zavatra fa ny tombotsika eto Madagasikara zao dia manam-potoantsika etrehana an'le izy tsara fa tsy voany tamiko ohatrany tany Guinée dia manam-potoana ahafahana mametrapetraka an'le izy nareo moa teo teny hoe tsisy tokony ataitra mihitsy zany tsisy tokony zany hoe tsy tokony atoritory tokony miomana tsara fa tsy tokony hoe itebiteby be zany na anoan'le hoe panike satria manana fotoana miandro fahavalo tsika fa fantatra hoe mety avezany aviny dia ahoana ny fomba hiatrehana azy zay tombo ingeza be mihitsy zay amin'ny fanetrehana ny fahavalo dia efa zao moa nareo mitony hoe ahoana ny fampahafantarana vahoaka fampahafantarana vahoaka zao risorana anareo sahady rehefa tena tonga le izy mety hafa indray ngamba message ho tenenina ohatra hoe aza mikarakara aza mitakosina olona marary be manasa tanana tsara aza mikirakira milalaofaty milalaofaty sy ny karazany manantona toera-pitsaboana ingana fa tsika aloha amin'izao fotoana zao mbola tsy eo fa mbola afaka mandamina an'le izy tsara mino fa araky ny voalazan'ny professeur Miljona teo hoe efa niatrika valinaretina avy na vita misy valinaretina vavondrety mbola tsy atao amintsika koa fa raha tonga izy tokony havita ihany koa tsika. Ny docteur Lamintoko manamafy an'izay le izy rehefa tsy ampy fahalalana zany ny olona dia mazava ho azy fa betsaka ny tahotra fa zay indrindra zany no ialany hoe tokony apetraka amin'izay toerana tokony tena isy azy zany ty hoe valanaretina vokatry ny tsimokaretina Ebola ty aretina manahirana le izy tokony hiomana tokony ho mailo kanefa tsy hoe ho hita hoe Ebola daholo zay zavatra mitranga rehetrarehetra ty dia hiteraka panika zany fa ho raisina tsara le izy ary tsy taitaitra fa atao zay ampahafantarana arak'izay tratra zany mikasikasika an'le izy mba tsy ananana an'izay fahatairana zay zany raha sendra mitranga le izy. Tsika eto Madagasikara manana tombony manokana raha oharina amin'ireo le firenena na manodidina na ny Afrika aza manana ny laboratoire afaka tonga dia mitily avy hatrany ao anatin'ny ora vitsy fotsiny ity aretina ty ahafahana tonga dia mandray fepetra amin'iny cas iny ngamba tsy dia tokony hoe isy tena hoe ampisy hoe tena obsession be mahakasika an'ity aretina ty zany fa efa mailo dia zay dia ampy ataoko fa ny professeur raha mihoatra amin'ny fiomanana ngamba ny efa vonona kokoa tsika zany androany ary efa miezaka
anaparitaka an'izay le fiofanana zay dia ny fijeriko azy nareo zay tompona andraikitra indrindraindrindra amin'ny fampahalalam-baovao dia anisany tokony anampy be dia be amin'ny fampahafantarana ny vahoaka zay rehetra tokony ho fantany amin'ny fotoana rehetra izay ilaina manaparitaka an'izay vaovao zay. Ataontsika fa zava-dehibe ho antsika tany atokantrano tany zany no nanaraka hatramin'ny farany ny resadresaka mikasika ny valanaretina Ebola zay marina tsara fa tsy mbola misy akory eto Madagasikara raha ny fanazavana netiny reto tompona andraikitra eto ireto ary matoa izy ireo nasaina hiakatra eto amin'ny plateau ny télévision malagasy miaraka amin'ny télévision Cour TV dia anisan'ny olona zay ny fatena satria manana ny fahaizana mampanao mikasika ny fitsaboana sy ny fahalalana mikasika ny aretina io iry amin'ny akavanana moa zay vahiny teto ny professeur Randria Mam zay lehibe ny sapandrara zay miady amin'ny arety mifindra ary eto amin'ny akavanako eto ihany koa ny docteur zay docteur Lamina Arthur zay miasa eo anivon'ny sapandrara ny firenena mikambana momba ny fahasalamana zay manana andraikitra goavana ary iry akavy moa zany tompona andraikitra anivon'ny fiadidina ny prime ministre tsy zany fa ny prime ministre ny professeur Miljon zay mpanolotsaina manokana. Isaorana ianareo telo mirala mpitsabo avokoa moa zany nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana mikolo hevitra tamin'ity riva ity fandaharana manokana izay raha ny fahitalavy pirenena ny TVM sy ny onjam-peo-pirenena malagasy ny RNM ny fahitalavitra Cool TV sy ny onjam-peo Cool FM ihany koa nandritra ny ora iray mahery isika no niaraka teto ankasitrany ianao Bertrand banana tao anatin'izay fanentanana ny fandaharana naritra ora iray mahery izay isika menakavy anay tokantrano ihany koa araka nambara teo dia tolorana ny fisaorana niaraka taminay hatramin'ny farany iverina tokoa fa nisy ny zava-baovao azotsika sy haitsika tao anatin'ny fandarana izay raha teo no tanjona ahatony ny vahoaka malagasy rehetra ao anatin'izay amin'izao vanim-potoana mampalaza ity aretina ity maneran-tany izao mametraka ny mandrapitafa amin'ny manaraka indray tompo klasy veloma tompoka.